fikatonan ny androm-pahasoavana. Ireo famitahandreo dia manam-pirofo fa hery mahery vaika mety manetsika an'izao tontolo izao izy io. Maro mitondra fivavahana manaiky ilay mpisandoka gaigla sy ny fomba fivavahana diso izay voiziny riavana. Satria mbola mitombo ireo loza maneran-tany dia resy lahatra mitondra fivavahana fa tsy tokony hitaredretra izy ireo fa hanainga an'izao tontolo izao ikambana andrairay fotom-pinoana atolotra ilay Mesia sandoka. Endro ny faharetan'ny olona masina dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesosy. Apokalipsy 7:12. Tsy ny olona rehetra akory no voafitaka. Misy olona vitsivitsy tonga saina fa ai ny Baiboly efa nampitandrina ny amin'ity famitana mahavariny ity, ary fantatra izy ireo fa ny tanjon'ilay Mesia sandoka dia nitarika ny olona na lavitra ny didin'Andriamanitra. Fa tsy voalohany akory Satana no miseho tahaka amin'ny endriky ny anjelin'ny fahazavana. Niseho tamin'ny endriky ny mpitondra hafatra be voninahitra ny lanitra Satana raha naka fanahin'i Jesosy tany anefitra, kanefa dia nitranga ny tena na izy ny devoly rehefa naka amin'ny fanahin'i Jesosy tsy hakatoy ny tenin'Andriamanitra izy riavana. Izao indray dia mbola ampiasaina ireo tetikady ireo amitahany ny olona ka hitarihany an'izao tontolo izao andika ny didin'Andriamanitra. Tsy misy olona mahay manompo tompo roa, fa ny anankiray ho alany ary ny anankiray ho tiny, na ny anankiray ho ombany ary ny anankiray ho amavony. Tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamona ianareo. Tonga eo amin'ny fotoana izay tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra izao tontolo izao. Ilay Kristy sandoka sy ny zava-tsarotra iran-tany dia manery an'izao tontolo izao izara ho antoko roa miavaka tsara. Dia ireo izay manaraka ary sy manompo Baiboly ary ireo izay manaraka ny Biblia. Fa nahina no mameno ny fon'ny olona ary ny zavatra ara-pivavahana no mety ny resaky ny olona sy ny ao an-tsainy riavana. Avoaka eo amin'ny fandarana amin'ny fahitalavitra sy ny fandefasam-peo ireny zavatra miseho any amin'ny fitsarana ireny, ny amin'ny antony ara-Baiboly izay tena ndavan'ireo mpanaradian'Andriamanitra ilay fomba sistema fivavahana izay hanerena ny vahalalabe mandry. Ivon'ny adevitra ny didin'Andriamanitra sy ny momba ny tena fivavahana marina riavana. Voatoy ny fanahy masina sy ny fanazavana ara-Baiboly ataon'ireo mpanompon'Andriamanitra ny olona netsiny maneran-tany ka dia hiala tao amin'ny fiangonany ary hijoro hiaraka amin'ireo tena mpanaradian'i Jesosy izay tsy be mpitia nefa riavana. Ny fantaniana mipetraka dia ity: iza ny tokony ekeny, Andriamanitra sa ny olona ny soratra masina sa ny fomban-drazana? Izany fantaniana izany no hizaran'ny olona ho antoko roa etsy an-daniny: ireo izay handray ny tombo-kasain'Andriamanitra retsakilany kosa ireo izay handray ny mariky ny Biblia. Izay manao ny tsy marina aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy, ary izay maloto aoka mbola hialoto ihany izy, ary izay marina kosa aoka mbola hanao ny marina ihany izy, ary izay masina aoka mbola hiamasina ihany izy. Apokalipsy 2:20. Io teny eo amin'ny Apokalipsy io dia milaza melony ny toe-javatra hitranga rehefa tsy maintsy handray fanapahan-kevitra ny lehilahy sy ny vehivavy, ny ankizy, na hiandany amin'ny Kristy izy na hanohitra azy. Ny eo anelan'Andriamanitra dia ireo izay manoha ny tenina dia hifanehatra amin'ny fanoherana mafy azy. Etsy an-daniny indray ireo izay miandany amin'ny antoko-pivavahana araka ny fomba fijeriny olombelona. Dia toy ny ikatony ny varavara ny sambo fiaran'ny Noa talohan'ny tondra-drano dia toy izany koa ny ikatona ny varavara ny famindram-pon'Andriamanitra ho an'izao tontolo izao, ary tsy azo ny fahasoavan'Andriamanitra intsony ny olombelona. Atombotra ny fiverenan'i Kristy fandroany, kanefa mialoha izany dia zava-doza mahatsiravina mifanesy izay mbola tsy nisy toazo no hitan'ny taranak'olombelona. Ary narefy feo mahery avy tany amin'ny tempoly aho, nanao tamin'ny feo fito hoe: mandehana ahidino amin'ny tany ny amin'ny lovia fito feno fahatezeran'Andriamanitra. Ary ny voalohany nandeha dia nampidina ny tao andoviany dia adovahy tamin'ny tany dia anisy vairatsy sady nampahory ny olona izay nanana mariky ny Biblia sy ny ankohaka teo anatrehan'ny sariny. Potika ny fanantenana fa tsy hisy fiatsarana ny toe-javatra rehefa ny fandimby miraraka iloloza fito farany ao amin'ny Apokalipsy 2:20. Ireo ny faratampony amin'ny atambo izay hita mason'olombelona ary tsy hisy toy izany intsony. Ny loza voalohany dia vai tena marary ary marikoriko miteraka fangifiriana mafy ho an'ny olona very riavana. Ary loza enina mbola mitondra fandravana ny manaraka: ny ranomasina sy ny renirano mivadika ho rà, nomena hery ny masoandro andorin'ny olona. Raha milatsaka manao toy vaka an'ireo loza ireo dia matahotra sy miroro izay tsy izy ny olona riavana.
mandritra n'io fotoana io anefa dia mahita fialofana any amin'ny tany ay sy ny toerana lavitry ny tanàna ny sasatsasany amin'ireo olombonjena ry havana ary dia ny anjelin'Andriamanitra no miaro sy mikarakara azy ireny ny sasany ray kosa dia voatana ny amponja na dia to adin'ny olona azy ireny Andriamanitra kosa mahatsiaro azy ny zanak'Andriamanitra mahatoky dia voaaro ny amin'ireo loza ireo toy ny arovan'ny zanak'Israely fahiny tamin'ny loza folo tany Egipta ry havana to fadiranovana ireo olona mahatoky mitolona amin'ny fandinihan-tena ny mibahana indrindra ny ao an-tsainy dia ny hoe vita fihavanana amin'Andriamanitra ve izahay amin'ny farany anefa dia to dia amin'ny filaminan-tsaina izy ireo amin'ny fahatokina ny teny fikasana nataon'Andriamanitra dia tezitra tamin'ilay vehivavy ny drako ka lasa nandeha tamin'ny zanany sisa izay mitandrina didin'Andriamanitra sy mitana ny filazanan'i Jesosy. Apokalipsy 2:7-7. No reselin'ilay Kristy sandoka lahatra ireo olombery fa mifamongoranareo antokon'olona izay manohatra ireo no hany fanantenana fahafahana amin'ireo loza mandringana ireo ry havana. Koa dia noraisiny ara fanapa-kevitra fa atao azalambo ary hovonona ao anatin'ny andro iray ny vahoaka izay mikiry biby mifikitra amin'ny soratra masina. Dia indro ary fa milahatra eo an-tany bedina ara-panahy ireo izay manaraka ny fomba mampanao ny olombelona sy miakoaka mivavaka amin'ny biby ity mifanandrina amin'ireo izay tian'i Jesosy ka mankatony didiny. Io ilay ady atao hoe ady farany Armagedona. Rehetra ny farapon'Andriamanitra tamin'ilay tontolo feno faratsiana ka tonga ny fotoana idirany an-tsehatra amonjeny ireo zanany mahatry.